Angie Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. INA, plus raffiné que jamais. ITA, huilerie industrielle de Tamata, hisatram telo arivo. Lolotranao ny fampalalam-baovao. Nitrangana firetana goavana tao Antanimalandy ambadiky ny hôpitaly Loteriana Mahajanga nanomboka tamin'iray ora tolakandro. Fiara miisa 12 maikilany afo, atrano miisa 2 nifanila bodirindrina tamin'ilay tamboho, nisy ny firetana ihany koa no may tsy nisy azony raisina. Ilaina ny fikitihana ny lalam-pividianana sy ny fividianana madio sy mangarara oro mpanao politika androany, saingy tsekena raha ny fitondram-panjakana irery no mikonokonona anatin'izay. Isan'ireo taranja nomeny ny filohan'ny pirenena fampanantenana ny amin'ny andraisany anjara. Amin'ny lalao nosy ny taranja kickboxing rehefa niado tena tamin'ny fanomanana sy ny fikarakarana ny ligy rehetra. Amin'izao fotoana, diso fanantenana izy ireo izay tsy tafiditra ho isan'ireo andray anjara. No nietraketraky ny mpampiasa azy, manamafy amin'ny fahaveloma ny filahiny sy ilay mpamily. Voadaka tao amin'ny maha azy, fifamaliana rakasa no ny andohaniny disadisaka ny afara tamin'ny daka tany amin'ny akasarotany izay nitarika ny ratra. Any velany anomboka androany alina ny fiatoan'ny ady ataon'ireo mpifanandro no Soudan, izay aritra 7 andro araka ny fanambarana iombonana nataon'ny Etazonia sy Arabia Saodita taorian'ny dinika tao Jeddah. Hatreto, tsy mbola nisy ny fanajana ny fifanarahana toy izao hatramin'ny atombohan'ny ady tao Soudan, nadritra ny volana maro, ny antsiprian'izay. Migadona ny amin'ny valoralina fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fitalavitra kolo atenina ny araba tombo kilasy tombo vavy. Manasanao ihany koa anaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny afarany. Avy hatrany dia hiazo ny Mahajanga sika no kafatsika ny fampalalam-baovao amin'ity ala ity. Nitrangana firetana goavana tao Antanimalandy ambadiky ny hôpitaly Loteriana Mahajanga nanomboka tamin'iray ora tolakandro teo. Fiara miisa 12 no maikilany afo ary trano miisa 2 nifanila bodirindrina tamin'ilay tamboho, nisy ny firetana ihany koa no may tsy nisy azo ny raisiny intsony. Raha zava-nisy tany amin'ny toerana tamin'ity androan'ity ny ray tamin'ireo fiara be may mbola feno solika ka nampanano sarotra ny famonoana ny afo tamin'ity androan'ity. Anja Robert Kolo Mahajanga. Fiara miisa 12 toy ny citerne, tracteur, remorque no maikilany afo tao amin'ny garage ny Jovena ambadiky ny hôpitaly Loteriana Antanimalandy ny Mahajanga tokony ho tamin'ny 2 ora tolakandro teo. Ny iray tamin'ireo citerne ihany no fantatra fa mbola nisy solika tamin'ireo fiara may araky ny loranom-baovao ka nampanano sarotra ny famonoana ny afo raha ny fanazavana avy ao anivo ny sampana mpamonjy voina ny commune Ambonivohitra Mahajanga. Hitatsika ngamba mbola mijoalajoala be ny afo hitatsika manatrika atsika eto. Atao amin'izao zany amin'ny retenenako zao dia mbola tsy maty zany ny afo aty amin'ny station garage na Solima Jovena. Ka raha hita natao zany ny karazana hoe ny fanadadiana ny materiel na fitaovana potika anatin'izao afo hitatsika zao dia misy citerne plateau anankiroa zany potika ao, misy ihany koa tracteur efatra koa zany ao, misy remorque bâché telo dia misy remorque citerne telo. Zay zany zavatra hitatsika namositsika zao ny potika amin'izao fotoana zao. Araka rehefa fanazavako rey zany dia misy sofa ihany zany sisa tavela hoe inona no tonga ny afo dia fanadiadiana moa no ahitana an'izay zavatra. Zay zany mikasika an'izao afo hitatsika zao. Nanomboka tamin'ny ray sy faefany zay zany nahazo appel dia nandefa ny camion etaty. Hita araka ny le fanazavako teo aloha fa le feu zany misy karazany izy io. Ka ity afo anankiray hitatsika ity zany tsy afo ampiasana rano zany izy io, fa afo ampiasana mosy. Ohatra zao ny any amin'ny pompier ny asiakina zao miaro ny roplanina zay mety enjera dia zay afo karazana poudre zay zany na karazana ino malazantsika azy ireny mosy ireny zany no azo amin'ina ireny. Fa raha voarano zany amin'inao afo ohatra zao hitatsika zao satria mbola misy solika zany anatin'ny camion ity dia lasa mivelatra le afo zany miamby dadasika foana.
ka izahay zany am'izao fotoana zao moa dia karazana hoe iezana manao assistance zany mandrapatonga ny maty anio na mifiraly fa iezana mamony any zany mandram-pidinany tiavy ty zay zany zavatra iezana atao zao misy ihany koa fasika efa natao io zegny ataontsika hoe misy solika zany anatin'izy io efa hitatsika izy ivelana re zany efa raraka izy io de reto fasika ty zany hoe zany mpiasa atao anatiny ato ihany mba manipy fasika am'ire de mba gardena ihany zany le fivelarany le afo zany zay zany fandehany zavatra hitatsika eto am'izao fotoana akoatra ireo fiara marobe izay maikilany afo ireo dia trano efitra roa anna fianakaviana roa samihafa samy mpanofa trano ny fanila tamin'ny lailakoro nisy ny tranga no maikila tsy nisy azo raisina ohatra miseho za tsy nahay avy any amin'ny ville za amin'io any mbola perinasa de nisy niantso amin'ny telefôny mahay tranonao de ana mba refa tsy zavatra nyraisina tsony de tonga za avy any de nahita an'le trano zao izy zao arinako zao tonga de tena tsy zavatra nyraisina tsony lamba kodra sisa tavela nefa zavatra tao anatiny tao mba valera jiaby magavanareo mpitondra zany mba hoe mba mijery zavatra tokony atao zany na ny vola na ny entana zavatra very zavatra mba misy valera foana nisy volampirina na ny telefônina tokony amboarina mahay jiaby anatiny afo jiaby kandra kodra sisa tavela so kandro so sisa tavela amin'ny akodrako le zavatra valera mipotika tao eo amin'ny valerana 50 millions satria mbola nisy volampirina tao vola 10 millions tsy aika andeha any vidanana vary ana labrosy tsy mbola fantatra mazava treto ny antony ny avian'ny afo izay nahatonga izao firehetana na mahay fitaovana vinavinaina amina miliara izao fa ny fanadihadiana ataon'ny tompon'andraikitra sy ny expert no ahafantarana izany vao misongadina mandidina ny famatsiana solika izay hatrany dia ny atony fitaterana solika miazo an'Antananarivo nanomboka ny sabotsy teo noho ny fiampangano mpitatitra ho antony tsy fahatombanany kalitaon'ny solika amin'izao fotoan'izao ireto farany izay mitaky porofo mazava na marinana izay tsy fahatombanany kalitaon'ny solika izay mitaky ny ampafantarana azy ireo ny kalitaon'ny solika entiny miaingany apotony ihany koa ireto mpitatitra ireto isorohana ny olana toy izao Daniela Mino Arso 10 androandroano ny tsatra ny fitaterana solika miainga ho Toamasina miazo an'Antananarivo no ny fiampangana ireo mpitatitra ho tompon'antoka amin'ny tsy fahatombanany kalitaon'ny solika manoloan'izany mitaky ny ampafantarana mazava ny kalitaon'ny solika entin'izy ireo miaingana toerana iazo an'Antananarivo ireto farany misy fiara lehibe anaky 7 eo na 10 izay raha tsy diso misy fiara lehibe 10 bloqué ao Alarby amin'izao fotoana izao satria hoe mitondra solika tsy ao anatin'ny fenitra dia izahay moa nangataka tao aorianan'izay hoe porofoy aminay fa tena avy amin'ny transporteur tokoa no mahatonga an'le kalitao miova dia tsy nisy zay porofo zay ary nangataka zay avy eo hoe aleo fatarina dia ny miainga avy any Tamatavy ao amin'ny GRT zany ireo camion ireo tsy hoe ireo camion ireo moa zany fa manomboko zao dia aleo azava ny fitsipika miainga avy any dia efa fatarina hoe ohatrohatry ny ahoana ny fenitra an'le kalitao an'le solika hoentina miainga any amin'ny GRT dia ohatra ny ahoana le aty Antananarivo ahafantarana fa miova tokoa ve le izy ny mpitatitra tokoa ve no nanapoka sanatria an'le izy sa inona ny zavatra mitranga hatramin'ny zoma nandefasana ny taratasy nalefa tany amin'ny tompon'andraikitra tao amin'ny LPSA dia mbola tsy mivaly le izy hatramin'izao izahay marina fa vonona ny tatitra ary ny camion anay rehetrarehetra sy ireo olona rehetrarehetra miasa ao anatin'izany dia efa any Tamatavy daholo efa nandoavana endamin'ity daholo ary efa mijanona ao Tamatavy miandry fotsiny an'izay zavatra nangatahana izay ankilany maro ny anjojay miatra amin'ireto mpitatitra sy mpisehatra amin'ny fitaterana solika eto amintsika ireto raha ny fitarainana isan'izany ny fanitsakitsana ny zo mahaolona raha ny fanazavana zoany mahaolona ao anatin'ity fitaterana solika ity dia tsy voaja mihitsy tahaka ny reny mpiasa madinika kely reny zay rehetrarehetra hatrany amin'izay mety hoe tompona orinasa ka hatrany mety hoe mpamafa trano anatin'ny orinasa angamba raha zay ny azo lazana azy dia tsara fantaritsika koa fa ty asana fitaterana ity zany hoe mampirisika ny olona zay te andrara dia mampirisika an'zareo tsy hiditra ao anaty fitaterana solika ny antony tsy ahitana tombony ny fitaterana solika azavaiko le izy ny tsy mitsahatra miakatra ny vidin'ny kojakoja na pièce détachée tsy mitsahatra ny simba matetika ny fiara satria ny lalana hitantsika tsara ny lalana ankehitriny dia simba mialohan'ny fotoana daholo
ny kojakoja rehetra nydikan'izany miakatra be mihitsy na ny solika ara miakatra be tamin'ny 700 farany teo ny tarifa nefa tsy mifanaraka an'izay nangataka izay tapahendrena fa tsy nahazo mivaly mahafapo fa dia manaiky foana nefa izay anatanteraka an'le asa fametrahana nay chauffeur logistika pétrolier rehetrarehetra hoe isa mpangalatra zay aloha aminay dia tena isa mamparara ny sainay satria nahoana miainga avany tamatavy io entana io manao chargement zay misy fitaovam-pandrefesana andrefesana letana miditra ao anaty citerne miditra ao anaty citerne koa io entana io misy fitaovam-pamarana na compteur le filazantsika azy ampidirandrareo io entana io ao izay ny zavatra fantatra ny chauffeur miala ny tamatavy mandeha izay eny andalana tonga ty amin'ny dépôt alarby ny zavatra fantatra dia hoe nyrefesiny io ny ala tany nafatra tamin'ny compteur dia tokony aty koa zany ny zavatra tokony iainanay dia hoe refesina dia mandeha compteur. Ankoatra ny fampahafantarana ny kalitaon'ny solika tanterina manaitra ny fitondram-panjakana handray vahaolana na fifainganana ny fanamboaran-dalana indrindra ny RN2 sy fandoavana araka ny tokony ho izy ny karaman'izy ireo ihany koa ny fikambanana ny matiany ny mpitatitra solika mialohan'ny irosoan'izy ireo amin'ny dingana manaraka. Solika haindehibe ny lafo ny sosialy sy ny toe-karena malagasy amin'ny akabeny toe-karena firenena iray fa isan'ny zava-dehibe iankina ny zotra-pividianana ny raharam-pividianana ihany koa amin'izao fotoana izao mahakasika ny lalahm-pividianana ilaina ny fikitiana azy sy ny fividianana madio sy mangarahara ireo mpanao politika tamin'ity androan'ity saingy tsy ekena raha ny fitondram-panjakana samirery no mikonokonina ao anatin'izay ahina hiteraka korotana raha izay no ataony ny fanjakana ka tokony irosona ny dinika ao anatin'izay raha ny fanazavana trany ondry nasainy. Resy lahatra ihany ny fanjakana fa tsy azo idivirana ny fanitsina sy ny fanatsarana ny lalam-pifidianana ary nisy ny fandiniana izany nandritra ny filan-kevitry ny governemanta farantio izay nitotosaina teny amin'ny lapan'ny Mahazoarivo. Lalàna izay tsy ekena ny fanaovana kiantrana trano amin'ny fanovana azy hoy ireo mpanao politika androany fa tokony antsony ireo mpiantsehatra rehetra. Tsy ekena ny fitany lana ary tsy misy antony hanavozana ny teo aloha raha izay no hitranga. Karaha fairony tonga saina manao an'izay dia iveriko fa tsara zany. Tsara satria io ihany manahirana anay fa tsy resaka hoe transition na gouvernement d'union nationale ohatran'izany tsisy raha manahirana fa aveleo reo hitondra n'le firenena zany mandra-pahatapitry ny mandana dia izy ny responsable amin'izay fa zavatra mba mora kitihina no kitihina dia izao amin'ny fivoriana izao no tokony kitihina azy dia amin'izay dia tonga dia fa mandeha maro ny zavatra kitihina ao ny lalàna rehetra ao ne misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny tokony izy na ziskany amin'ny CENI aza satria fa tsy mahatoky ny CENI io intsony zay le izy ka tsy hitako zavatra maharatsy an'izany fa tsara zany zavatra takinay zany. Isan'ny efa manomana ny hevitra aroso amin'izay fanatsarana lalàna amin'ny feny fifidianana izay ny antoko politika Lezas. Anomana ny hoe ohatra tsarany hoe sanction zany zao sanction tokony atao amin'ny lalam-pifidianana sanctionnena ny olona tratra amin'ny raha tratra manao fraude sy na amin'ny tompona andraikitra amin'ny CENI na ny olona tsotra zay manao mifanatokodinana ambatoka tratra modomby dia tokony sanctionnena mihitsy izy angadraina zany any amin'ny tsy mandalo amin'ny CENI tsotra tonga dia any amin'ny inona ty izy any amin'ny tribunal satria misy olo tratran'izy io tratra zao dia tsisy dikany na ny tomobile ndesiny mpiasa-panjakana manao propagande azy dia hitanao zao lainao sary dia tsisy dikany zany zavatra zany zao zay tokony misy sanction ao zany. Ankoatra ny efa tsy fahatokisana ny CENI anamafy ny ayay ary hiteraka korotana eto amin'ny tany sy ny firenena ny fijabany fa ifanampanatanteraka amin'ny fanomanana sy fanatanterahana izao fifidianana izao hoy hatrany ireo mpanao politika. Tsy ekena raha ny fanazavana ny fisafidianana ireo antoko politika sy firaisamoan'ny pirenena amin'izay fanavaozana ny lalam-pifidianana izay fa tokony ho ny hery-velona rehetra no mandray anjara sy manapa-kevitra isiny ny fitoniana mialoha sy mandritra ary aoriny ny fifidianana. Ny zava-miseho amin'izao izay ahitana fa tsy nanomana fifidianana na mpitondra ary mihevitra metraka kisary mety ampikorotana ny firenena. Ny olana amin'izao zany ny vola hoentina hikarakirana le fifidianana raha 100 miliara ariary no lain'ny CENI anaovana fiodinana indroa
dia ny zavatra misy amin'izao a dia 70 miliara ariary ihany ny ao. Fijeriko an'izany dia fidonana ray ihany zany ny eritreretiny ty fitondrana ty anaovana amin'ny fifidianana. Manambahiny ny sampana fampalalam-baovao amin'ity ala ity dia tsy iza fa Andriamatoa Soloery Charles Hilaire avy amin'ny Fohibe ny antoko MFM miarabanao tonga soa atao anatin'ny fampalalam-baovao kolo amin'ity ala ity. Miazakazaka ny rahapirenena amin'izao fotoan'izao ary isan'ny mbola mitana ny sainy maro ankehitriny ny resabe mandeha makasika ny teteza mita izay misy mivoy amin'izao fotoan'izao saroa moa zany misy mitondra eny anivon'ny fiarahamonina ny tambazotra sy ny sehatra politika ankehitriny makasika antenne sy ny génie Andriamatoa Soloery manahoana ny fahitanao an'izay. Misaotra ary miarahaba ny mpanaraka ihany koa. Tsy roa fotsiny angamba amin'ny fahatelo. Ny voalohany ny position ny fitondrana izay miteny hoe statu quo. Ny faharoa dia ny tena nanany hoe transition d'entente nationale. Ary ny fahatelo dia ny génie na gouvernement d'entente nationale intermédiaire pour les élections. Raha hazavana tsirairay io dia toy izao. Statu quo satria mampiasa stratégie d'abus de position ny fitondram-panjakana. Raha amin'ny fahefany io. Zavatra hita ny andraikitra ny fifidianana dia ompelantanany daholo izay appareil izay. CENI, HCC, ministeran'ny atitany, ministeran'ny fitsarana, ny tafika, ny foloalindaza, ny force, ary ny vola. Tsy afaka iantoka ny fahamarinana ny fitondrana terak'izay. Matoa ny FFKM mahijoro hoe nilaza na ramaso. BDB ny antoko efa mikikika sahady fa nanaovana nandrafetana ny lisym-pifidianana tsy mandeha araka ny tokony ho izy. Dikan'izay position extrême zany ny apetraky ny fitondrana hoe zay ny eto dia zay tiana etao fa tsy te ho lehibe izy hanaraka hoe inona ny tena réalité misy amoana n'ity fireneny ity amin'izao kisy fary izao. Ny faharoa mba tsy hitondra zany zay any anatin'ny resaka fikorontanana i position apetraky ny fanjakana io. Ny faharoa ny tiako apetraka aloha ny faharoa momba ny tenina dia ity tokony miseho le olona zay nanao azy. Iza marina inona ny tetiny miaraka amin'ny fitondrana avy eo ka alefa aloha io resaka io hijerena ny réaction ny olona sa manolo tanana amin'ny fitondrana hoe ty misy fa fantatra nareo fa tiava mba aleo ty atao dia iarahantsika amin'ny tantana ny zavatra izany hoe resaka seza sy tetika ny mbola hitazomana ny tsy fanjariana eto amin'ny tany sy ny firenena fa tsy tena mifototra amin'ny zavatra misy. Raha transition no eritreretin'ny tenina dikan'izany zany misy rupture constitutionnelle. Rehefa misy ny rupture constitutionnelle tapaka amin'ny famanjim-bola avy any velona efitsika mila amin'izay amin'ny aide budgétaire. Mety teraka koa cessation de paiement tsy afaka andohany trosatsika tsontsika. Tsy voalohany karaha mampiasa hitombony tsy anasa hitombony tsy fahalemana ho tafiditra amin'ny financement parallèle indray ve tsika ka ampiasa vola maloto. Raha zeny manokana Andriamatoa Soloery ve ao anatiny tsy karazana efa endrika teteza mita ihany koa satria efa mivoaka ny cadre constitutionnel tsika ao anatin'izay sa ny génie manahoana rafitra ve izy ty mirina hatramin'ny androany mantsy ny génie aloha mbola milaza hoe rafitra ho tafiditra ho izany financement parallèle na sahala miteteza mita tamin'ny teo aloha lasa manao variboba ny rem-pirenena mafenina amin'ny hoe investissement direct vidina ny arem-pirenena eto mba ahafahana mampiodina amin'ny firenena. Ny génie indray dia tsotra tsy mandrava lalam-panorenana saingy io ia tsy maintsy ahafahany génie miasa dia miova ny gouvernement ary io gouvernement miova misy fahefana avy any amin'ny président ny république tsy maintsy afindra avy eo aminy ahafahany mene mitondra ny tena asany dia mirakasika ny resaka fifidianana ny ampandehanana ny fiainam-pirenena ao anatin'ny fotoana voafetra. Génie zany sady projet avec mission mazava tsara nomena azy ao anatin'ny fampiresahana daholo zay ao anatin'ny fotoana voafetra. Izany hoe miantoka ny fifidianana madio mangarahara ny code électoral hiteraka fifidianana madio zay zany andrasana amin'ny génie. Faharoa mitondra sérénité mitondra crédibilité
ny tompona marina azo antoka tsy manao rupture constitutionnelle zany tsy misy ihany koa rehefa tsisy ny rupture constitutionnelle dia tsisy ny rupture ny resaka financement avy any velany miantoka ny tsy akarany ny vidim-piainana na ny inflation miantoka ny fahalemana miantoka koa ny fanamboarana sy fanadiovan'ny kanja rehetra mahakasika ny fifidianana sy ny pratika tsy manjary izay hita fa efa tsy nety amin'ny fanatsiakitrahana ny constitution sy ny sisa fa tsy maintsy misy ve ny fifanarahana politika moa zany eo amin'ny filohan'ny perinasa sy na izay andimby azo moa zany izay hoe tokony raha ny fantatray hatreto aloha dia hoe tsy maintsy akatoavy ny fiarahamonim-pirenena mahakasika an'izay ahafahana mametraka ny tygenie ity manahoana marina ny eo anatin'izay ao zany a teneniko aminao hoe manao olo-kendry latsaka kady ny resaka firenena fa tsy anao fahoany aty fa mifampiresaka fiarahamonim-pirenena ny antoko politika ny mpitondra fanjakana izay ihany no miantoka fahalemana tsisy ny resaka romoromo ary zay ihany koa no fototra makany amin'ny lala pahalemana ahafahan'ny firenena mba hijoro sy mifototra amin'ny zavamarina amin'izay iaingana izay zany no feverana apetraka ny resaka génie ao anatiny eny ho tonga mihitsy aza angamba hatrany amina resaka ty pour les élections ny resaka hoe ahoana nisy ny dialogue national na essence national na concertation national hamoana lalam-panorenana vaovao ifehany zay olona mitondra manaraka eo mba tsy afaka hiala bolila ntsony amin'ny fametrahana ohatra ny hoe lalam-paninny ty ny fitsinjara-pahefana tena marina hanana fahefana ekonomika hanana fahefana politika ny any afaritra ampandrosonany azy fa na izany na zany tsy maintsy misy ny teboka mila tandremana na izany ao anatin'ny fametrahana ny génie ihany koa manahoana ny mahakasika ny andininy fa 180 raha tsy diso zay mety ho lasa ho ampiasaina amin'ny zavatra hafa indray raha toka misy fanontaniana goavana be zay ireto no anafarana hoe tandremo sao hanome ny mpitondra zay efa manao position extrême tandremiko ilay olona zay manao antenne na hita eny ambonin'ny Facebook koa zay fa te hanao veloma fitondrana misy am'izao fa te alefasy ny fifidianana mampiditra ny firenena anaty-kizy zay ka raha tsy mitandrina fa andehanao ultimatum na ndekladahatra fahatany amin'ny zavatra tsy voahevitra dia mety déclencher-ny olona ny article fa 180 ao anaty lalam-panorenana hidéclarena ny état d'urgence eran'ny territoire na amin'ny apahany na état d'urgence dia hoentina avy amin'ny alalan'ny hoe voie d'ordonnance ny firenena salany tamin'ny andron'ny covid zay tiany ny mpanatanteraka ho atao zany dia azo iny atao daholo amin'izay fotaon'izay izay koa ilaina tandremana tsy hatongavana any amin'ny fanomezana vahana ny zavatra extrême rehetrarehetra fa tsy azo hidivirana ve ny firosona amin'ireo ataontsika hoe teboka samihafa na ny tena na génie na ny mbola eritreretin'ny fitondram-panjakana atao ihany koa satria hatramin'ny androany aloha ny daty ofisialy ho anatanterahana ny fifidianana mbola tsy mivoaka tsy azo hidivirana ve ny firosona amin'izay ianao moa miresaka miaro any génie ao anatin'izay tsy otraka izay ny apetraka hoe mifampiresaka mifanantona mba tsy hatonga fa efa hita ny firenena fefa misy ny aya amina resaka hoe ampandehanana ny fifidianana efa mity hoe ny ary misy ay zao samy mikikika na antoko iny samy efa mba miteny afa-tsy ny fitondrana zay normal ny position ny aro an'io faro tandremana ihany koa zany ny ainana azy ny amin'ny resaka hoe misy mission mazava tsara ny resaka génie voafetra mazava tsara sy ny vanim-potaona iasany miantoka an'ireo zavatra ny resahako rehetra teo reo ny dikany raha tsy mandeha manao olo-kendry tsika tsy elehibe mihitsy na ny mpanao politika na ny mpitondra sala amin'ny davida nge rehefa nanao ny adalany dia nyteneniny natanina teo masobahok tsy ny vonony davida natanina fa nitrosina tamin'ny tany izy niaiky tsy fahatomombana n'izay zavatra nandeha nataony dikany ny lehibe davida ary nanana firenena natanjaka azo ny construisavana izy ao anatiny zay resaka rehetrarehetra ray amiko zany azadiny ny fahendrena malagasy dia ny fampiresahana sy ny fanatonana mba tsy hidirana ny anatin'ny ady farany angamba ny raha ho resahako dia ty ilaina tandremana raha andeha tsika amin'ity resaka fifidianana ty dia ny zavatra hitranga tsy maintsy hiteraka sy tsy ahatoky an'io ny rehetra
dia hiditra teteza mita vaovao indray ve vao maika any ndavaky ny fitsikotsohana ny firenena ary izay mpitondra ho avy eo handova vao maika problème mangeza be ihany koa ny firenena misaotra toko sy génie izay moa ny endrika teteza mita sary roa misy mivoy eny anivon'ny tambazotra sy ny sihatra politika amin'izao fotoana izao ankasitrany ianao andriamatoa Solohery nitondra fanampanazavana bebe kokoa mahakasika izay fa mandeha ny fanadiadiana amin'izao fotoana mahakasika ny fisiana olona miditra nitsokosoko ny trano fonena amin'ny filohan'ny antenimera-pirenena amin'ny farany herinandro teo tranga izay nahaverezana entana finday sy solosaina izay mirakitra ny fifandraisana sy ny resaka nataon'ity filohan'ny antenimera-pirenena ity ndao arahantsika ny fanampanazavana netiny tao anatin'izay angamba androany aho mbola tsy afaka hamalinareo fa mbola hanaovako ina moa zany conférence de presse mahakasika an'izy iny fa efa misy moa zany mandeha ny fanadiadiana zay izay ihany koa no entina miala sasatra vetivety ao anaty doka fohy Rafaneva Lalaonosy izay mitarika resabe eny anivon'ny fiarahamonina sy ny tambazotra ihany koa amin'izao fotoana izao eo ihany koa ny trangam-piarahamonina ny anjady lehilahy iray tany Toamasina izay voadaka teo amin'ny filahiny ary mana ny tsy asan'izany intsony araka ny resaka moa zany ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety tamin'ity androany apany amin'ny fanadiadiana sy vaovao misongadina mbola hoentina aminao rehefa avy eo mandrapitafa vetivety any Ina dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana oméga 3 sy oméga 6 ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamatave, misatra amin'ny telo sy roa arivo. Aterina trano ny araba tomboky lasy tongo vavy tonga soindray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity. Araka nefa natsidika tao anaty lohatenim-baovao tamin'ity ala ity dia isan'ireo sokajy nomen'ny filohan'ny pirenena fa mpanantenana ny amin'ny andraisany anjara amin'ny Lalaonosy izay atao eto Madagasikara ny volana aogostrodrao ny taranja kickboxing rehefa niatena tamin'ny fanomanana sy ny fikarakarana ny ligy rehetra tao anatin'izay amin'izao fotoana izao kivy ary diso fanantenana izy ireo tsy tafiditra ho isan'ireo andray anjara amin'ity Lalaonosy ity Hilary Nasoloniainy. Voailika tamin'ny ora farany izay ny tompony andraikitry ny taranja kickboxing isan'ireo taranja 12 tsy nandray anjara tamin'ny Lalaonosy izay ho tanterahana eto Madagasikara. Ny taranja kickboxing izay isan'ireo taranja efa nitondra avy ny vonina ipirenena manerana izao tontolo izao tamin'ny fifaninanana izay nandraisana anjara. Efa tafakatra eto andrenivohitra ny akamaroan'ireo ligue paritra anomana ity Lalaonosy ity saingy izao diso fanantenana izao. Tamin'ny azoma ariva no nafatarany ny antso zareo ny antso tany ministre sy ny tao amin'ny tato ministère sport hoe tsy tafidy sao anatin'ilay izy zareo moa nisy mail ihany koa nalevany zareo dia taitsa ny tena taitsa sy variana sy nanahelo efa maninona tokoa le taranja tena angalana médaille ve no nailika efa nisy rencontre natao isaky ny province dia efa vita daholo ny fanomanana rehetrarehetra efa vita ny section ligue nampiakarana ny ankizy dia avy eo nefa nisy an'ity tsy fahafahantsika miparticiper ao anatin'ilay discipline ity zay nefa raha ny kickboxing jerentsika angamba fatantsika tsara raha mpanaraka vaovaotsika mpanaraka ny sport ny kickboxing manana ny palmarès mipetsaka ngetabe araka zao tontolo zao niveau champion l'océan indien manana champion du monde anankifiry tsika
dia mahagaga hoe tsy tafiditra ao anatin'ilay disciplinentsika nefa raha eto niveau nationale indienne zany ngamba mbola ny kickboxing mbola manana ny niveau any ambony indrindra raha ny discipline misy. Amam-bolana maro no efa nanao fanomanana ireo mpikatroka kickboxing ary nampahery azy ireo ny fampanantenan'ny filoham-pirenena ny amin'ny fanomezana sehatra sy andraisan'izy ireo anjara amin'ny 10 juillet des Îles ity. Fanomanana izay nilofosan'izy ireo na tsy nisy aza ny tohana sy ny vola avy amin'ny ministera-pia naneho ny fahavononany sy ny finiavany ary ny vonina hipirenena trany ampiandohany ireo atleta, teknisianina sy mpanazatra, saingy tsy ho afaka hampiatra izany amin'ireo mpilalao avy amin'ireo nosy rahavavy izao indray. Tsy mbola nisy hatreto ny fampahafantarana natao azy ireo momba ny antony tsy hahafahan'izy ireo mandray anjara amin'ny ity lalao nosy ity. Matreto aloha zany mbola tsy tiana fantatra mazava tsara ny antony, tsy fantatsika mazava tsara, mbola tsy nisy fiantsoana koa le discipline rehetrarehetra hoe zao ny antony. Zay ny andrasanay ohatranay zao dia tena miandry mihitsy hoe inona ny antony tena antony ngeza be tam'le resaka financement ve sa le resaka infrastructure nefa raha resaka kickboxing zany manana matériel be da be tsika eto, manana zavatra tokony ampiasaina be da be nefa tsy fantatra ny antony. Efa nisy fampanantenana ngeda be mihitsy efa nandeha ny resaka, efa natao daholo ny rehetrarehetra ny tsokajokajy hoe ty ny zavatra atao, ty tokony atao. Misy tokoa ary satria raha ohatra ny zao misy départ Maurice efa anatin'ny préparation zany efa accepté président Rajoel mihitsy en personne no teny bon aleo alefatsika ny ankizy manao préparation any Maurice satria efa taraiky be le préparation efa nisy fampanantenana ngeza be teny. Zay ny tena nagaga an'le izy fa maninona no quelques jours après an'le izy zay lasa mivadika an'izay le izy hoe tsy manjay anjara nefa raha fampanantenana natao amin'ny monsieur le président anay teny efa ngeza be ary ny ankizy rehefa faly ary zay na tonga ny ligue maromaro nanao hoe raha ohatra mbola tsisy ara vola aloha ampidina ny Antananarivo ny ankizy manao regroupement avy amin'ny alalan'iny le teny iny. Ny beach volley, ny beach soccer, équitation, football féminin, boxe féminine, kickboxing, surf, tir à l'arc, voile, taekwondo, rugby à 15 ary ny 3000 mètres steeple. Taranja maro amin'ireo 12 ilika ireo no tsy mandany vola, tsy mitady fotodrafitra sagoavana fa indrindra efa nanomatena mambolana maro sy efa vonina tanteraka hiatrika ny lalao nosy saingy na ilika tsotra izao raha nitatitra ihany. Mangataka fanazavana amin'ireo tompona andraikitra indrindra ny filoham-pirenena izay efa nampanantena imbetsaka azy ireo araka izany ireo taranjana janona tsy handray anjara amin'ny Jeux des Îles ireo. Tsy aivina ny volana aogositra izao no andray ny lalao nosy i Madagasikara. Taranja maro amin'ireo andraisana anjara ihany koa ankilany no ahitana tsy fahatombanana eo amin'ny fotodrafitrasa ka mampametra-panontaniana ny haritrarana izany ara-potoana sy anaja ny fenitra takiana amin'ny mahalalao iraisam-pirenena azy. Reny ny taranja diso fanantenana mahakasika ty lalao nosy ty fa maro ihany koa reo diso fanantenana siketraka tamin'ny hira faneva mahakasika ny lalao nosy izay niteraka resa be teo anivony tambazotra tserasera sy ny anivony fiarahamonina. Amin'izao fotoana izao taorian'ny fivoahan'ny hira faneva ny lalao nosy andiany fa 1/12 izay ho tontosaina amin'ny volana aogositra ho avy izao tsy ampy ireo olom-pirenena sy mpanao mpanakanto mpamorona ny fanomanana ny fanehoana ny mamalagasy tao anatiny ny rakira na voki ny maivana ihany koa hoarina amin'ny fahaiza-manao ny mpamorona malagasy ny zavabita. Madagaskara andray ny lalao nosy. Ilaina trano ny maneho ny mamalagasy anatin'ny hira faneva toy ity amin'ny lalao nosy ity ho idama tarika maleo raha naneho ny heviny tamin'ny alalan'ny Antsatariby androany ary isan'ireo fananao izay hira faneva ny lalao nosy izay tamin'ny Madagasikara nampiatrano izany ny hira faneva ny lalao nosy ankehitriny izay tsy nisy na tsy ampy fiomanana mialora ny fanazavana. Le hira somary hitako hoe lasa alefaso mila hira malakilaky sika fa ataovy de ohatrohatry zay zany izy ohatrany malakilaky nanaovana azy ohatrany natambatambatra le hoe asivy fresaki anao de asivy voté frantsay kely eo de asivy hoe miaraky tsika de asivy hoe fantasiana de asivy hoe de ampidirina daholo le teny rehetrarehetra hoe somary maimaika ihany nanaovana azy. Io zany fotoana ampisehotsika ny maizy atsika eto anivon'ny Oceane Indienne hoe maizy antsika amin'ny lafiny hira zany, amin'ny lafiny kolotsaina, amin'ny lafiny fanaovana sport
satria fanaovana sport koa dia anisan'ny kolotsaina de zay zany io zany no tokony anandratana ny maizy antsika malagasy amin'ny lafiny rehetra ary ampisehoana hoe zavatra ny lanjany zany atao hoe asa famoronana zany mety ana zavatra foronina misy lizy fa tsy hoe maka misy feonkira malaza amin'izao fotoana zao de alaina tahaka vetivety de atao de satria zany no malaza de zay ny anaovana azy fa fotoana anankiray zany tsy tokony avelan-dalindalo fotsiny zany jeu des îles ampisehoana ny maizy antsika aveko foana zay le maizy antsika malagasy zay satria ny hira ny fitoroana tamin'izany de tamin'ny rythme salé moa zany no nanaovako azy de io zany mahita ny rehefa ny malagasy rehetra nosy rehefa mandihy de afaka mandeha ao anatin'io salegy io daholo mampitambatra zany le salegy zay zavatra zay zany no hitako hoe banga be satria lasa afrobeat ny nanaovana le izy de aiza zany le aiza antsika malagasy ka izany eo anatiny raha tsy even voarina tamin'ireo hira faneva ny lalao-nosy ny fandimby nandritra ireo fotoana nandraisantsika ny lalao-nosy toy ny tamin'ny taona 1720 sy ny taona 720 ny aratsy ireo olom-pirenena nanaovana fanadidina ny kalitaon'ny hira tamin'ity taona ity no izy tsy nisy akony tamin'ny tsirairay voarina tamin'ireo hira faneva ny fandimby raha tsy ivana nanambara ny filoham-pirenena ny zoma lasa teo teny amin'ny CCI Vato fa izy no isany nandray anjara feno tamin'ny famoronana ity hira faneva ny lalao-nosy andiany fa 1 izay tanterana ny 13 aogositra hatramin'ny 15 septambra ho avy izao ity ny apahany voalohany ao anatin'ny hira zany ary fantatrareo moa fa ny tenako dia tsy fanatanjahantena tsy ny resaka ny tontolo ny resaka ara sy ny culture ihany koa noho izany dia ny hira zay inonareo eo dia anisan'ny misy diatanako be dia be ao anatin'izy io na ny tonony na ny rythme zay ho avy eo ary nieretako toro mihitsy ary nanaovana anazy satria zavatra lehibe loatra izany lalao-nosy izany maro ny tsy afa-po sy diso fanantenana tamin'ny hira faneva ka tsy niambahamba ny tsikera izany tamin'ny tambazotra tserasera Facebook na fair play fa lalao-nosy tika mampiray mampitambatra amin'ny nosy rehetrarehetra fiasakinandao atao target unity Solidarité dans l'océan Indien Unir nos espoirs pour la victoire Madagascar, Maurice, La Réunion, Maldives tsy tomombana ihany koa ny fikirakirana ankapobeny raha ny zava-misy ankehitriny raha tsy ilaza afa-tsy ny fotodrafitrasa tsy isan-taona no mampiatrano ny lalao tahaka itony ka tsy tokony atao ambany zavatra izany zavatra enonay tany amboalohany tsinona na ny président Komara ny teny hoe sarotra be zany jeu des îles zany raha eto amintsika zava-misy zany no nijereny ary izy misy no nyteny izahay menakavy tamin'ny fanomanana fampisehoana tamin'ny volana desambra dia nahita ny CIJ nanao visite an'ireo site maro samy hafa teto Antananarivo zay enonay tamin'izany fa misy tsomombana tsara ny logistika sy ny infrastructure andraisana an'ilay izy dia ny salasala teo ny resaka enontsika amin'ny ankapobeny kosa misaina tsy miangatra fa salasalana be dia be ny enontsika fa noho nefa tsy fantatra hoe taizany expression dia raikitra ilay izy rehefa raikitra ilay izy nge isika mahavita manomana jeu des îles na herinandro azy fa zao fotsiny regroupement ara-panatanjahantena zao ohatra hoe compétition aiza zany ny anangonana zay zany gaga aloha mahitany hoe ty rugby zany tsy atao ty taekwondo zany tsy atao critère ohatrany ahoana zany mahatonga ny hoe atao sy tsy atao rehefa avy eo indray misy ny ekipa pirenena isaky ny taranja aiza no style anaovana ny sélection zany amin'ny regroupement compétition ohatrany ahoana no jerena iza ny sélectionneur national misy aloha fa misy sasany tsy fantatra dia rehefa vita ny sélection national aiza ny anomana an'le izy fantatra ve ahoana ny adversaire dia manomana sao lasa ambolony fotsiny zatra homanina rehetra fa ny fanerinay piti fanatanjahantena dia misy regroupement tsara misy no enti-manana tsara rehefa hiatraka compétition tsika dia tonga daholo ny olona dia zay hitarafana ny maha izy azy ny firenena ny fandraisana anjara ny lalao-nosy ary voninay pirenena no tandrovana mandritra izany tokony izotra araka ny tokony ho izy manomboka amin'ny fandraisana ireo mpandray anjara vahiny ny fampiatranona sy ny maro hafa eo ihany koa ny fanomanana sy ny fanohanana ireo atleta malagasy ara-teknika ara-pitaovana sy ara-moraly mba tsy hitsangana menatra ary azo vokatra tsara amin'ny mahatopo-trano azy ireo hatramin'ny androany tsy izay aloha no mitranga miteraka resabe ary nanehoana kihana maro ny hira faneva mitaraina ihany koa ireo atleta ary maro no mahatsapa ho voafitaka noho ny tsy fahafahana mandray anjara amin'izay lalao-nosy izay
zany le hoe samy manana ny tsarany ao anatin'izay ohatra ny safidy sy ny fitiavana ny zavatra rehetra ihany koa fa satrotra ny sarian'ireo mpampiasa vola vahiny andraraha eto Madagasikara oro solom-bavam-bahoaka tamin'ity androan'ity manoloana ny fomba fitantanana ny firenena amin'izao fotoana izao. Lalàna momba ny fampiasam-bola izay lany teny anivo ny anteny meram-pirenena tamin'ity androan'ity manahirana amin'ny fisarian'ireo mpampiasa vola sy mpandraraha ho avy eto ihany koa ny olana herinaratra sy ny resaka tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny firenena onona saina. Lana sy mpanitsina teny anivo ny anteny meram-pirenena androany ny volavolan-dalàna momba ny fampiasam-bola eto Madagasikara izay avy amin'ny ministera ny varotra sy ny indostria. Tanjona tamin'ity lalàna ity ny famporosiana ireo mpamatsy vola anatiny sy avy any ivelany hisehatra eto Madagasikara hiteraka asa. Nolanina saingy maro ny fanitsinana entin'ireo solombavam-bahoaka. Ny fiairana tamin'ny zavatra natolotry zareo dia tsy voafetra zany ny piasa avy any ivelany. Efa nekenay zany ny resaka tompon'ny orinasa, nekenay ny resaka cadre, zay le hoe visa professionnel, fa teo amin'le piasa ouvrier fandraisanay azy natonga gabrahaka koa izy io dia teo zay no nanisy fanitsina hoe mba oferana ho polisanjato ihany ny piasa avy any ivelany afaka miasa amin'ny orinasa tonga eto an-toerana ary ireo piasa ireo dia manana fahaizana manokana ho an'ireo mpampiasa vola vahiny zany raha mahazo tombom-barotra izy dia afaka alefany any ivelany tombom-barotra fa tsy voatery ampiasaina eto Madagasikara. Dia taty amin'ny bay fianteotika raha teo amin'ny 7 taona na zatra hatramin'izay dia noraisina aty amin'ny 20 taona ka hatramin'ny 7 taona ny bay fianteotika satria ny antony ny asianay fanovana na fanitsena na fanatsarana mahakasika ny bay fianteotika igny raha mijery an'izay fahafahana manofa anatin'ny 7 taona zay dia ohatrany misy endrika fivarotana ihany izy. Na eo aza ny lalàna teboka manombola tsy nampirisika ireo mpamatsy vola ho tonga eto Madagasikara ho ny solombavam-bahoaka ka tokony hijerena vahaolana. Dia fa kosa intany zegny avy amin'ny ministera ny angovo mba hagnafainganana ny fialan'ny délestage satria agnisan'ny mampiemotro ny mpampiasa vola ka iregny fisain'ny délestage regny dia zegny koa mba agnitanana ny ministera ny angovo mba hagnafaingana izany famahagna olona fa hitany magnano ny ministera fô magnano mafimafy kokoa zany fandriam-pahalemana koa maonatran'izegny tegna mila jerena tokoa zany satria tena somary mafimafy kely zany tsy fandriam-pahalemana amintsika eto zany. Za ndray dia minoy ahy ianareo fa tsy misy orinasa vahiny ho avy zany ao mandrapatonga amin'ny fahataperana ny fepitoam-piasana ny filoha-pirenena. Eo ny resaka lalàna maro izay mifanitsaka ao anatin'ny lalàna ohatra mifeny zone France sy ny entreprise France misy hoe coexistence ana lalàna. Misy ny karazana taxe zao forony zao satria tsisy vola ilay fanjakana enim-bolana tonga ny elefera miova indray ilay lalàna napetraka sy ilay famaritana n'ilay vola tokony aloha araketra sy ny resaka aba tsy mahatoky tsony ny mpampiasa vola ny amin'le hoe ho alain'ny fanjakana ve ny fananako ho alain'izay akaikikaiky mpitondra fanjakana ve ny fananako dia mody ahodikodiny eo dia ianao menaseny ho gadray menaseny amoronana dossier zany zava-misy eto amin'ity firenena ity. Andrasana araka izany izay mety ho fiantraikan'ity lalàna vaovao ity eto amin'ny sehatra ny fampiasam-bola izay Madagasikara izay izy teny mpamokatra lalàna maro saingy tsy araka izany fampiarana azy ary tsy natao any rehetra mahatonga ny firenena amin'izao toerana izao. Lalàna izay fa pitsara sy ny tontolo ny kosa indray dia anao lara-pamena ny fanenjeny ro tsy maty manota sy ny fiparitahan'ny zava-mahadomely eto Madagasikara amin'izao fotoana izao toy ny mpampanohy lalàna araka ny fampanantenaina izay nataony tamin'ity androan'ity verina ihany koa ny fiandrasan-draharaha isaky ny sabotsy eny anivo ny fampanohavana hisorohana ny famaroana ireo hanaovana fanadiadiana savaranando eny anivo ny polisy sy ny zandary Hilary Nasoniainy. Isa mampitarana ny vahoaka malagasy ny fitarizoan'ny fikirakirana samihafa eny anivon'ny fitsarana, ny kolikoly, ny fisian'ireo tsy maty manota izay tsy voasazy sy tsy misy fanenjehana, ny gabraraka amin'ny fiparitahan'ny zava-mahadomelona izay manimba ireo tanora malagasy ankehitriny. Satonany ihany ireo fahatrangan-javatra maro no goragora sy tsy misy fanarahamaso sy fampiarana ny lalàna eto amintsika. Nilaza ny anao lara-pahamehana ireo ny toy ny mpampanohy lalàna vaovao androany. Afaliana arak'izay azo atao ny fikirakirana antota taratasy sy ny fitoriana voaray eo anivo famparoavana. Izany no atao dia mba tsy ampitarazoka ny fanaovana famotorana sy ny fakanam-bavany ireo olona entina eo anatrehany famparoavana. Atao lara-pahamehana ihany koa
fanenjena sy famasaziana ireo fahavalom-piarahamonina izay fametroben'ny firenena. Tsy izy izany fa ireo mpanao fakanan-kely na kidnapping, ao koa ireo voatondro mpanao ny violence basée sur le genre, ireo mpanondrana olona na mpanao traite de personne, fa indrindra nalaza tatoato ny fiparitahany zava-mahadomelina mahery vaika atao hoe roro izay tena manimba tanora malagasy maro ankehitriny. Santionany ihany ireo voalaza ireo fa mbola maro dia maro ireo karazana fandikan-dalàna mandalo ny fitsarana. Ireny rehetra dia tsy avela ho afamaina avokoa fa tsy maintsy menjena sy faizina araka ny lalana velona misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Tsy natao hanenjika olon-tokana ny tonohy mpampanolalana na manao ny fanenjehana izany aza ny andraiky ny hoy ny ministry ny fitsarana. Manana ny politika manokana kosa izy entiny manatotosa ny asana mpandraiketana azy. Fampiarana ny lalàna amin'ny pakiadeloka rehetra ary misy ny hoe politique pénale, io moa zany dia miova arakaraka ny juridiction izay ny hoe procureur tsy hoe natao hanenjika olona tokana akory, izay aloha dia hevitra diso fa mapiatra ny lalàna amin'ny lafiny rehetra zany dia izay ny hoe andrasana procureur mba hapiatra ny lalàna amin'ny rariny sitsiny ary koa tsy tanila hiezaka hatrany ho fanatanterahana an'izany dia efa voalaza teo hoe tsy ny fiovan'ny tony mpampanolalana akory ny hoe mapiataka ao anatiny izay fa efa voatanisany teo hoe anana an'izay politika an'izay izy afaka mampiasa hery araka ny maha izy azy ny tony mpampanolalana ary hiara-iasa amin'ireo herivelona rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena. Iverina ihany koa ankilan'izay ny fiandrasan-draharaana ny permanence eny anivon'ny fampanoavana isaky ny sabotsy, isorohana ny fitobiany ireo anaovana fanadihadiana savaranando eny anivon'ny polisy sy zandary. Totosandroany ny teny amin'ny lapan'ny fitsarana ny lanonana fametrahana ny tony mpampanolalana vaovao. Iverina vetivety amin'ny Mahajanga sika fa lafim-baovao hafa. Taorian'ny savorivorona hafatesana zazafotsy tao Mahajanga hanroso tamin'ny opération Jaboady ny mpitandro ny filaminana. Nanentana sy nanao hetsika namongorana azy ireo vokany 700. Ireo tapa-kevitra tsy ho zazafotsy sy voromahery intsony ka nanatitra ireo fitaovam-piadiany teny amin'ny tobon'ny gendarmerie amin'ny farany herinandro teo. Anja Robert Kolo, Mahajanga. Zazafotsy sy voromahery miisa 700 miandahy miambavy, 12 taona no zandriny indrindra ary 15 taona no zokony indrindra no tonga nanolo-batana teo anivony tompatry ny gendarmerie pirenena Anjiji ny farany herinandro teo. Raha tsy ahivina dia nanomboka tamin'ny fasivy ny volana May teo no niantsehatra tamin'ilay hetsika opération Jaboady ny mpitandro ny filaminana avy ao anivony tafika sy ny gendarmerie pirenena, hetsika izay hoentsy namongorana ifotony ny zazafotsy sy ny voromahery. Samby nivadika ho olon-tsotra aby, samby niala tanteraka amin'ilay zavatra tsy nety. Misaotra Zagnahary moa zany atsika ary misaotra ny rehetrarehetra zay niezaka amin'izay zavatra zay noho ezaka natao eo natonga zareo niova ny fony. Nariany ny fanafody rehetrarehetra, nariany le antsy teo ampelantanany fa niverina amin'ny fiainana tsotra izy. Iaro ny tanànan'izy ireo amin'ny asandahalo no nodirany ireto fokon'olona ireto ho isan'ny zazafotsy sy voromahery saingy nisy ny OPF. Aombinay alany dahalo matetika, efa aomby 30 zao no aombinay lasany dahalo farany nanao ny voromahery io dia efa tsy hanao tsony zany manomboka amin'izao ny vafo. Ny ainako taminazy aloha raha vao nitafiditra za tena manana fatokisako mihitsy. Ary tsy misy fo hoe matahotra ninina zany tsony fa defa mitovy amin'ny fomba biby mihitsy raha ny tena marina. Zavatra natao aloha tena nisy feteza mihitsy kanefa ny amin'izao fotoana zao zany misy deleny aby zavatra jiaby. Mety fatambatra angamba ny deleny dia zay nahatonga anay hiova fo. Avy amin'ny namany nahatonga anazy sy mety. Ireo nanao rotaka tagny lasa filao masendaka moka izy ity. Misoa plasy avy foana zany lasa voandraha. Taloha natampareo fiarovan-tena. Fa indra tsy fiarovan-tena fa vonoan-tena. Ohatra mareo sefo magnanatsy, manolotsy. Zahay moa tsy raha mahavelona. Mankotraka zahay fa tsy manao tsony. Izay fotsy ity azy resafy iray aman-dreny. Tsisy manao tsony teto, matampitsy ny ahy.
itoy amin'ny fampidirana azy ireo ao anatin'ny fiarahamonina ny etsika jaboady. Ny aty amin'ny fitondram-panjakana indray zany mieritreritra andraikitra omena n'ireo olonareo indray mandeha amin'ny fokotany misy anazy any. Zany hoe eo amin'ny andrimasom-pokon'olona na ho carte mobile arakaraka ny toetsaigny anagnan'ireo olona rehefa mbola misy fagnadihadiana madinidinika atao voazy atao an'izany izy. Izany atsika zao zany azo lazaigny fa milamina satria voafehy tanteraka ny zazafotsy na ny voromahiry ny ariabekiboka. Raha ny loharanom-baovao dia efa nampidirina amponja ao Maheva-tanàna ny lehibe ny zazafotsy sy ny piraitsy kombakomba taminy ka ho an'ireto olom-baovao miisa 79 ireto tsy ho ela dia isy ny fampiofanana omena azy ireo raha ny nambara ny lehibe ny zandarmeri-pirenena ahafahany manao ny asan'ny fitandrona ny filaminana eny anivon'ny fokotany izay misy azy ireo araiky ny tokony ho izy na ho andro masom-pokon'olona io na quartier mobile. Fomba fiteny ilay hoe dahalo miova fo fa reto indray zany ny zazafotsy sy ny voromahery miova fo. Tonga tao anatin'ny anandrasany sika ny trangam-piarahamonina ny avaka tany Toamasina izay hoentina atao anatin'ny fampahalalam-baovao ihany koa amin'ny ala ity no nietraketraky ny mpampiasa azy manamafy amin'ny fahaveloman'ny filahiny ilay mpamily voadaka tao amin'ny mahalela azy. Fifamaliana arakasa no ny andohany ny disadisa ka ny afara tamin'ny daka tany amin'ny akasarotana izay nitarika ny ratra. Mpamily irony fiara lehibe mpitatitra entana amin'ny lalam-pirenena faharoa mampitoy ny Tomasina sy Antananarivo Jean-Jacques ary mpianakaviana 17 taona efa taona maro no nanaovany ny asany. Fifamaliana mikasika ny fikojakojana fiara no fototry ny olana sy ny mpampiasa azy tamin'ny 17 ny volana aprily lasa teo ka ny afara tamin'ny herisetra. Daka tsy nampoizina no nahazo azy teo amin'ny faritra Saropady ka niteraka faharovitana teo amin'ny mahalela azy. Ny resaka nataony tamiko dia resaka entretien automobile dia izy moa zany aveo be dia za moa tsy afaka miteny nateny satria patron dia za zany niteny taminy hoe aloha zaho hijanona satria hijanona hiasa misy koa za dia zany no nikasiany tanana nitazomony misy aza nitazomony tanako anakiroa dia le chauffeur nangalaka n'le porte affect anatin'le tanaty akanjoko dia za tsy nietsika moa za satria za an-tranony dia avy eo za nitakany amin'izay ny mahalelana. Fomba nikasiany tanana tonga dia daka zany nataony anahy fa tsy nikasy tagnana na tanana anazy fa tonga dia daka no nataony anahy tamin'ny mahalelana. Nirirana za dia nahazo an'le voan'le daka. Zay zany makasy. Dia tsy fantako ny antony natonga anazy nakan'izay fa nitazomony tanako tsy nietsika za fa tonga dia alaivo izy ndato izy portefeuille alainy azo n'iny tonga dia daka amin'izay nameny anahy. Fa za zany tonga dia naharary be anahy io daka ary tsy haika rampitolana anahy misy eo fa za zany ohatrany hoe mbola nisy tsy fantako zay mba ny réflexion nataoko aloha fa ny olika tegna nisy zavatra niendrina be anahy ty amin'ny niakatra ty amin'ny bavafoka ty misy fery misy amin'ny mahalelana misy fery ary tegna misy fery ary ny caleçon nataoko tamin'io dia mbola miosy raha misy amin'itsika miteny. Za zao tamin'ny alina n'io voan'io fery io dia tsy heno koa nandehanany fivalana ny ranoko satria tsy fantako na ohatrany hoe maritra be zany dia tsy henoko satria mafy be zany le ratra nazo anahy dia tsy henoko. Dia za zany afaka 2 andro n'iny nandeha tamin'ny pitso n'iny zany le tamin'ny polisy nanao fitoriana dia mbola mipipi za manaintegna be za mipipi. Dia zao zany za io tsy dia mahasahy misotro rano firy fa amin'le za mivoaka dia mbola maraha manaintegna. Amin'ny mahalela anazy ao manaintegna dia ty ambanin'ny kibo koa ty. Zay zao marary anazy zao io partie droite tsy côté gauche fa côté droite amin'ny eto amin'ny ambanin'ny kibo eto manaintegna anazy fa mamany za. Manay mafy amin'ny fahasalamany Jean-Jacques ankehitriny saingy tsy afa-manoatra noho ny antony arabola tsy nanana fahefanana anatina mpitsabo akory fa nanao dokotera tena nandritra izay iray volana mahery izay mbola miaritra fanaintainana ny lehilahy hatramin'izao. Ny fitsaboko aloha dia resaka comprimé foana no hohaniko satria za tsy mbola nahazo karama za mois et demi nefa le vola tokony tsaboko tsy nomeny le karamako nefa za mbola mamelo mbady manjanaka
zay dia tsisy ankoatrany ary sao dia mba nisy fahadisoana avy taminao raha natonga n'la tsisy fa izy zany a efa zatra manohan'ny toetra io zany izy zany efa ela zany nikasiany tanina fa nieretako misy fotoana izy mamango anatampoka amin'ny tonga dia amin'ny atoka fa nieretako fa ity zany ohatrany hoe efa miopampagna be zany ity zavatra ty le fery nataony anaty le fikasian-danina nataony anaty dia tsy zakako ary tegna mifamonoana misy amin'ny maha-olombelona za hitanao miteny zao ny za tsika lehilahy zany raha mifo maraigna amin'ny efatra maraigna miezaka ny ozatra anao ny lahy io zao tsy mietsika misy ozatra anahy fa tsy fantako ny feny amin'ny maha-olombelona ino no mety fanahinao amin'ny fahasalamanao dia zay zao ny fanahiko amin'ny fahasalamako za zao tsy mietsika misy ozatra anahy za mifoza amin'ny efatra maraigna zany mienjy ozatra anahy fa za zao zany dia tsy mietsika misy ozatra anahy io zany zao zavatra mifentraikany amin'ny zavatra ny fikasiany tanana nataony anahy nametraka ny fitoriany anio mpampiasa azy io i Jean-Jacques taoriny ny favoazany niakatra fitsarana ny raharaha ny faraika amby folo ny volana may lasa teo saingy ny alamaina raha ny nambarany hatrany tsy nipoitra teny amin'ny fitsarana ny olona notoriany ary tsy raikitra no mbola tsy fantatra ihany koa ny toy ny raharaha tena hoe sady marary no mahamenatra kanefa tsy maintsy aboraka fa ny velany kosa dia nomboka androany alina ny fiaton'ny ady ataon'ireo mpifanandro no Soudan izay hatra 7 andro araka ny fanambarany ombonana nataony Etazonia sy Arabia Saodita taorian-dinika tao Jeddah hatreto tsy mbola nisy ny fanajana ny fifanarahana toy izao hatramin'ny atombohan'ny ady tao Soudan nandritra ny volana maro. Efa nahatra iray volana izao ny ady teo amin'ny Soudan nandritra ny 5 herinandro no niaina fipoahana sy pobasy isan-karazany ireo mponina any an-toerana. Anamarika izany androandroany izay fisian'ny fiaton'ny ady eo amin'ny rotota izay eo anatrehan'ny Washington sy Arabia Saodita. Nandritra ny 7 andro no ady sahatra ny ady izay ho avaosina isan-kerinandro mandra-pahatonga ny fitsarany ady tanteraka. Androany alina ny atomboka ity fifanarahana ity raha ny hita tsy mbola misy nanaja ny fifanarahana amin'ny fampitsarana ny ady teo amin'ny rotota nandritra ny iray volana izay. Vokany maro ireo mpitsaoponinana amanjatony amin'ireo firenena rahavavy indritra ao Tchad nandritra ny 20 taona isa mandray ireo trabona avy ao Soudan ity toerana voatokany Nations Unies ity tanjona trany ampitomboana ny toerana fandraisana ireo trabona hatramin'ny iray alinisa. Raha nambaran'ity renim-pianakaviana ity mipetraka ao amin'ny toerana fandraisana trabona tahaka izao no any fanantenana sy mandry fahalemana hatramin'ny antombohan'ny ady raha ny fanazavana hatrany. Izay ihany koa no entina manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity alaty naiza misy anao ankasitrany ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany mandra-pitafa ao amin'ny raha-mpitondray ary tompo lasy tombo vaveloma tompoko. INA, plus raffiné que jamais. ITA, huilerie industrielle de Tamata, Isacham Telsuluariv. Vous a présenté Nivavo. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.